Tompokolahy sy tompokovavy, ankafaliana sy am-pitiavana indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'izao alina izao. Hotombontsika any an-dranomasina ary izay raha mahakasika ny Goambe aloha izany dia manohy ny diany mianatsimo andrefana hatrany raha i Goambe. Ny aty amin'ny avaratra atsinanan'ny nosy kosa no ahitantsika ny tangoro-drahona izay tazantsika amin'ny sary. Ahiana moa ny hivadihan'io rivodoza izany hoe any amin'ny faramparan'ny herinandro miditra iny. Ho araha-maso akaiky izany ny fivoaran'ity tangoron-drahona ity ho amin'izay herinandro miditra izay. Tokony hanaraka ny vaovao omen'ny mpamaritra ny toetry ny andro hatrany izany ny mponina manodidididina an'iny ampahatelony avaratry ny nosy iny. Aty amin'ny morontsiraka ny nosy kosa dia ny ranomasina ao anelanelan'ny Toliara sy Taolagnaro moa izany ka hatramin'ny alarobia maraina dia mbola somary maherihery noho ny alin-drano izay hoentin'ny rivodoza Goaombe any atsimo andrefan'ny nosy any. Torak'izany ihany koa somary efa misy anonjanonja ny ranomasina amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iny ao anatin'ny tangoron-drahona izay tahantsika amin'ny sary. Raha mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina kosa ary dia amin'iny tapany avaratry ny nosy iny aloha amin'ny ankapobeny dia mandrahondrahona, misy orana ny Analanjirofo sy ny Sava amin'iny tendrony avaratra iny. Torak'izany ihany koa misy tandrifin-drahona mandalo amin'ny morontsiraky ny Boeny sy ny morontsiraky ny faritra Menabe fa dia ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ary dia maro ihany aloha ny toerana ahitana orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka, izany hoe ny ilany andrefana manontolo mahazo ny avaratra andrefana manontolo hatraty amin'iny faritra Sava iny, torak'izany ihany koa aty amin'ny Ihorombe mahazo ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana, tapany avaratry ny faritra Atsimo andrefan'ny Nosy, ary aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa aloha amin'ny ankapobeny dia mandrahondrahona ny takariva no arahana tandrifin-drahona kely. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidididina ny 27 ka hatramin'ny 28 aty afovoan-tany, 31 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, manodidina ny 32 ka hatramin'ny 34 any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny mafana indrindra kosa aloha dia any Androy, 35 degré Celsius. Fizotran'izay toetry ny andro izay ary ho an'ny talata kosa indray dia somary nakaty andrefana kokoa ny orana tandrifin-drahona aran-kotroka, izany hoe amin'iny faritra avaratra andrefan'ny nosy manontolo iny, mahazo an'i Diana Sofia, Boeny, Melaky ka hatraty amin'ny faritra Menabe, tapany avaratry ny faritra atsimo andrefan'ny nosy. Mbola manorana hatrany moa aty amin'ny Analanjirofo, mandrandrahona hatrany ny ampovoan-tany manontolo iny. Raha ny maripana ho an'ny talata kosa indray ary dia manodididina ny 26 ka hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, somary ridina kely ny aty atsinanana, manodidina ny 30 degré Celsius, aty andrefana kosa 31 ka hatramin'ny 33, nidina 34 ny mafana indrindra dia any amin'ny faritra Androy any. Ny hamaranantsika azy kosa ary dia ny toetry ny andro any Alarobia. Ahitana tandrifin-drahona mety haran-kotroka ny tapany avaratry ny nosy manontolo, ny ilany andrefan'ny nosy manontolo. Hisy tandrifin-drahona miserana mety haran-kotroka ihany koa ny aty amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny, mahazo ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Somary mandrahondrahona aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy aty amin'ny atsimo atsinanana fa hisy tandrifin-drahona ihany eny antsefatsefany eny na izany, izany hoe hanorana saika manerana ny nosy raha ho an'ny alarobia manokana. Ny maripana Ho an'ny alarobia moa dia manodidididina an'izay 27 izay ihany aty amin'ny ampovoan-tany, nilatsaka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, somary nilatsaka be koa aty amin'ny faritr'i Sava, manodidina ny 28 degré Celsius, manodidina ny 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, tafalatsaka hatramin'ny 33 ny any amin'ny faritra Androy any. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny vaovao mahakasika ny mety toetry ny andro amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.